Tena leo aranga tia. Nena, hitatron tsy fombiaza. Ity vaola tena ilaitsika ity. Inona indray ny andrasana? Ny hoaviko manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao indray amin'izao ora sy fotoana izao ary manasa anao mpanajana trany anaraka ny fampalalam-baovao. Natao veloma farany tetsy amin'ny Bany Ivato tamin'ity maraina ity ny nofo mangatsiaka ny kolonel Rakotomialy Arsan Hery mpanamory Angidimby izay lava perinasa teo ampamonjena ny mpiray tanindrazana. Notanterahana androany 4 Desambra 2020 tamin'ny 10 ora teny amin'ny hangara des hélicoptères eny amin'ny Bany Ivato ny fanaovam-beloma sy fanomezam-boninahitra aramiramila any kolonely Rakotomialy Arsan Hery mpanamory Angidimby izay lavo amperinasa teo amin'ny 17 taonany teo ampanatanterahana ny andraiky no famonjena ny mpiray tanindrazana. Tonga nanatrika izany Andriamato Andry Rajoelina filoham-pirenena izay lehibe faratampon'ny folo alinda nijoro vavolombelona nandritra ny fiarahany tamin'ny kolonely Rakotomialy Arsan Hery ny filoha Andry Rajoelina. Mahatsiah manokana ihany koa ny tenako an'io ny niarahana taminy nametrahana ireo rafitra iadina amin'ny asan-dalina ny base opérationnelle avancée tany a Yorombe, tany a Koryo, ny tany Ambalakindresy sy ny maro izay tsy voatsanisy. Fa ny nanamarika amanokana dia ny fiarahako taminy namonjy ireo malagasy tratran'ny vona ny tondra-drano tany Mahajamba tamin'ny volana Janoary 2020. Rehefa antranga ny tondra-drano, roa andro tatiarina dia tonga tena toerana izay. Izy no nanamory za teo akaikiny. Be dia be ireo olona izay teny ambonin'ny tafo. Tsy tratrana sambo ary tsy tratrana lomano izany toerana izany satria mifanalavitra be. Dia nanao nitoro izay. Hoy amantsy anazy hoe kolonely, ahoana no anavotana an'ireto olona reto? Afaka atao hoe ny maka an'ireo olona ireo eo ambonin'ny tafo. Ataontsika ny ezaka rehetra hozy izy Monsieur le Président, fa andao aloha ianao apetraka dia hiainga izasy olona anankiray anavitra an'ireo olona rehetrarehetra ireo. Variana izahay fa tena manana ny traikefa tokoa ny mpanamory ny kolonel Hery Rakotomialy Arsan. Nandritra ity fanaovam-beloma farany ity dia nakarina eo amin'ny laharam-boninahitra commandeur de l'ordre national ny kolonely Rakotomialy Arsan Hery. Rehefa izay dia andalo eny amin'ny base aérienne 213 Rivon'ny Mamo izay nitantanan'ny fibaikoana ho fanaovam-beloma farany na adieu caserne. Raha mpitsy kosa no tanterahana any Ambalanirana Tsiromandidy ny fandevenana ny nofo mangatsiaka ny kolonely. Tafakatra an-tanety io maraina io ilay Angidimby niaran-doza izay mitondra ny anarana hoe Oscar. Difandripona ny fokon'olona sy ny avy eo anivon'ny tafika malagasy izay nahitana ny rezimanta faharoan'ny Jeny miaramila, ny tafika an-dranomasina, ny tafika anabakabaka ary ny sapan-draharaha iraisam-piadiana amin'ny fampitaovana sy ny fanohanana na mpiakatra izany an-tanety. Lakana aingam-pandeha ny 2e PLG sy ny 4e UPC no nandray anjara tamin'ny fisariana ity Angidimby ity. Mitoy ny fametrahana ny filaminana eto Andrenivohitra, Ambanivohitra sy ny lalam-pireneny raha nambarany teo anivon'ny Zandarmariam-pireneny ho amafisina ny fisafoana tao anatin'izao fankalazana ny fetin'ny Noely sy ny farantaona izao. Jemimara Daniela sy Tsira Kotorsan. Ho ampitomboina anisan'ireo zandarma manao fisafoana eny amin'ireo toerana be olona.
ho amafisina ihany koa ny fitandronan'ny filaminana tsy ny eto andrenivohitra ihany fa trany ambanivohitra any ranonambaran'ny generaly Ravoavy mba hahafahan'ny malagasy manao fety amin'ny filaminana sy ampitonina. Tsy ho adinina ihany koa ny manara-maso ny anivon'ny lalam-pirenena rehetra eny ho hatrany ity manamboninaitra ity. Ny eto anivon'ny gendarmerie-pirenena dia mampitombo ary manatevina indrindrandrindra zany ny fametrahana zany filaminana sy fandriampahalemana zany any amin'ny faritra ambanivohitra. Eo anatrehan'izany koa dia atao ny fametrahana zany any amin'ny faritra andrenivohitra ary indrindra ny lalam-pirenena. Any ambanivohitra moa izay ahitana ireo resaka fandikan-dalàna amin'ny resaka latromby dia nampitomboina isa toy ny any amin'ny faritra atsimo manokana dia misy ny hetsika izay natao ahafahana zany voalohany misoroka ny reny tranga alatromby reny, io koa no mety ho fanarahandy raha sendra misy zany ary ny fanamarinana hatrany hatrany zany ny fivezivezeny ireo omby ireo. Ny andrenivohitra dia fantatra fa misy ny toerana izay anaovana ireo lanonana dia ampitomboina mifanaraka amin'izany ny zandary izay manao ny fisafona ahafahana misoroka izay anisan'ny zava-dehibe moa zany ny fisorohana mba tsy hitrangany reny loza ireny amin'ny toerana izay mety hisy ny lanonana any amin'ny farany taona zany na amin'izao fetiny Noely izao. Ny zavatra manokana izay asia teny dia ny fanaraha-maso ny lalam-pirenena ivezivezeny maro na io hamonjy ny tanan-dehibe na andeha amin'ny toerana anaovana fialan-tsasatra. Ny lalam-pirenena dia rahantsika mahita fa betsaka ny mpampiasa azy ary betsaka mifanaraka amin'izany koa rehefa tsy mitandrina ny resaka loza mpifamoivoizana. Manentana ny mpampiasa lalana ny eto anivon'ny gendarmerie-pirenena ny voalohany dia apita ny vaovao rehetra izay mety tranga isehony ireny loza ireny na ny resaka fanafiana zany io koa ny loza izay miantra amin'ny fiara amin'ireny lazaina hoe accident ireny. Apita ny vaovao izay teo satria misy ireo zandary izay efa manao fisafona mpanaovana patrouille zany dia azo atao tsara mampafantatra azy mba azondrareo atao mamonjy ny toerana izay mety ho sanatry misy ny loza. Eo ihany koa ny zandary izay miandry ny mety ho vonjy-taitra ny zavatra rehetra mety miseho. Satria ao anatin'ny aretina tanteraka isika izao dia ho amafisina izy ireo ihany koa ny fanaraha-maso ny fanajana ireo fipetrasakana ahafahana misoroka ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Zava-dehibe tokoa ny fijerena manokana ny fisorohana ny mety fiparitahan'ny resaka aretina rahantsika malala izay mbola ao anatin'ny tanteraka zao ny adivantsika aminy. Koa amin'ireny na ny toeram-piangonana na ny misy toeranaovana lanonana dia takina hatrany hatrany zany ary manara-maso zany eto anivon'ny gendarmerie-pirenena ny fanarahana ireo fitsipika samihafa natao hisorohana amin'izany ny fitondrana arivava orona. Eo ihany koa zany ny fihetsika izay efa rahantsika mahafantatra ny sakana zany tsy siny zany aretina izany. Mitoetra ny araka izany ny fanatanterahana ny tana maro ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy androany tany amin'ny ENIAP Antsirabe ny inspecteur de police miisa 100 sy agent de police miisa 10 andiany fahenina amby 20 misalotra ny anarana iratra. Ny ministry ny filaminam-bahoaka no piahany ireto andiany iratra ireto. Mbola hoentina amintsika amin'ny manaraka moa ny andinindininy mahakasika izay. Amin'izao fetin'ny Noely izao tsy nanadino ireo mpiara-miasa amin'ny déléguen'ny boriboritany fahatelo efa nisy ny fizarana nofikena amin'ny tampihavanana n'ireo mpiara-miasa aminy. Ankoatra izay moa dia efa nisy ihany koa ny fijerena manokana ireo ankizy sy ny olon-dehibe ao anatin'ity boriboritany ity tamin'ity herinandro ity ihany. Eo amin'ny sarin'ny Mamra Samuely. Katoko ny farany taona toy izao dia nisy ny fizarana zavatra ho an'ny be antitra sy ny kolonga. Nanomboka ny atalata zany fizarana tanora ankizy kely 10. Ny atalata ihany dia nisy toerana 3 ny zarana vary, menaka, paty ho an'ny be antitra. Nisy teto anivon'ny boriboritany fahatelo ny talata, nisy teny gymnase couvert Korondrano, nisy teny Ambotrakely. Ny alarobia dia ny fizarana nataony avao amin'ny direction ny affaires sociales en commune urbaine ho an'ny be antitra natao teto amin'ny boriboritany fahatelo.
nisy koa reo mpiara miombonantoka amin'ny commune Antananarivo a orinasa tsy miankina ny zara teto amboriboritany fahatelo a nanolotra vary akoho ho an'ny be antitra ny omaly alarobia ny alakamisy moa dia mitoy ny raha ny eto anivon'ny boriboritany ny fisoratam-panambadiana izay mariana fa noho ny fisaonam-pirenena androany dia misoratra izahay fa ny mozika sy ny fety toy izany no tsy nisy tato anivon'ny boriboritany etsy an-daniny dia mikarakara ihany koa fanomezana ho an'ny mpiasan'ny boriboritany ny rapitso fa 14 volana desambra andro mialohan'ny fahatserovana ny natongavan'i Jesosy Kristy misy ny fizarana vary menaka siramamy sy ny paty isan-karazany ho an'ny mpiasan'ny boriboritany zay ny zavatra misy ety anivon'ny boriboritany zany amin'izao akatoko ny fetin'ny krismasy sy ny taom-baovao izao ny asa dia mizotra toy ny isan'andro vita ny fety dia miverina miasa indray ny alatsinainy dia ohatr'izany hatrany dia mirary mba ho samy hotratra ny krismasy sy ny taom-baovao indray zany nanolotra fanomezana ho an'ireo zokiolona ao amin'ny commune Iadidiny ny ben'ny tanàna Ambohijanaka amin'izao akatoko ny fankalazana ny fetin'ny krismasy izao. Tsy nanadino ireo oloben'ny tanàna ao amin'ny ben'ny tanàna sy ny commune Ambohijanaka ka zokiolona misy 200 ao amin'ny commune Iadidiny no nozarain'ny fanomezana ahitana solom-body akoho, vary, siramamy, paty amin'izao fetin'ny Noely izao. Natao teto anivon'ny commune rurale Ambohijanaka tokoa ny fizarana fanomezana ho an'ireo be antitra sy zokiolona izay mihoatra ny 70 taona zany izay hita hoe tena sahirana amin'izao fotoana izao dia nisy ny fizarana fanomezana 200 moa no isan'izy ireo izay nisitraka n'izany fanomezana izany ao anatin'ilay fanomezana moa zany dia misy vary ao dia misy siramamy misy ronono misy paty dia misy ny solobody akoho koa ny izay valopy ny mena anazy ireo nankasitraka an'izao fahatsiarovana azy ireo zokiolona misy valopolo tokolasy tokoa dia tena mahafinaritra satria izahay tena efa marofo dia marofo kanefa misy fanampiana sy ny fanjakana dia fazy zay misaotra be an-tanàna ny zofray fitiavany sofraisany amin'ny abeatsa rehetra sy ny Andriamanitra tena faly dia faly tokoa misy mikarakara indrindra miselemera sy mipiara-miasa aminy mba mijefo be antitra mitondra amin'ny tena daholo dia misaorana be tokoa. Ireo zokiolona maherin'ny 70 taona marefo moa no nozaraina an'ireto fanomezana ireto ahafahan'izy ireo mianoka ao anaty fety. Amin'izao fankalazana ny fetin'ny krismasy izao dia betsaka ireo malagasy no mirary soa rehetra mba hanao fety ampilaminana sy ho tratran'ny krismasy ny taona vaovao 2024. Zay eto amin'ny boriboritany fahatelo dia mirary krismasy sambatra ary mirary ny mponina sy ny vahoaka malagasy rehetra indrindra tsika eto amin'ny boriboritany fahatelo mirary samy hotratra ny taona vaovao 2024 ary mba ho taona hitondra azahoantsika menakavy fahasalamana hery tanjaka avy amin'ilay Andriamanitra nahary atsika. Dia mirary soa ho antsika malagasy rehetra amin'izao fety zao mirary hita fahasambarana, hita fifaliana ary indrindra hoe fahasalamana ho antsika rehetra. Maro ireo orinasa sy sampandra-mpanjakana no manao hetsika miavaka sy mahatsia manokana ireo mpiasa ao aminy toy ny orinasa Fanalamanga izay nanolotra Lelavola hividianan'ny ray aman-dreny kilalao ho an'ny zanaky ny mpiasa.
Amin'izao akatoko ny fetin'ny krismasy sy farantaona izao dia maro ireo orinasa sy sampandraram-panjakana no manao hetsika miavaka sy mahatsia manokana ireo mpiasa ao aminy. Toy izany indrindra ny orinasa Fanalamanga izay nanolotra lela vola hividianan'ny Ray aman-dreny kilalao ho an'ny zanaky ny mpiasa amin'ireo faritra telo iasan'ny orinasa miampy ny Maso Ivo ao Antananarivo. Mpiasa amin'ny totaly 770 ihany koa no notolorana manoboninahitra teo amin'ny fanatanterahana ny asa nandritra ny taona maro teto amin'ny orinasa Fanalamanga. 12 amin'izy ireo no notolorana ny medaly alimo ary ny 19 kosa notolorana medaly volafotsy noho ny fahatsapahan'ny mpitantana fa maro ny soa azon'ny orinasa nandritra ny taona maro ny asan'ireto mpiasa. Marina tokoa fa ny fandaharam-potoana androany dia naopana indrindra satria efa manomboka volonandro fetintsika dia androany zany no natao ny fanolorana ny maro-boninahitra. Marina dia marina tokoa fa mandalo krizy taoriny indrindra ny areti-mandozy iny dia niezaka hiatrany any zany ny mpitantana hoe inona ny tokony atao satria zavatra efa misy zavatra efa mahazatra ny mpiasa moa zany. Tonga teto amin'ny foiben'ny orinasa niraky ny ministera PIA dia ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy sy ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola izay samy namporisika ny mpiasa eto amin'ny orinasa samy miezaka bebe kokoa amin'ny fampiroboroboana ny orinasa anatratra ny tanjona dia ny fandrakofana ala ny Madagasikara. Nanomboka betsaka ireo tonga teny amin'ny hôpitaly ny herinandro teo. 70 ny olona voan'ny Covid-19 ao anatin'ny fahasarotana manaraka fitsaboana eo anivon'ny CHU Andotapenaka. Miantso amin'ny fahamelona hatrany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka indrindra amin'izao fetin'ny krismasy ny farantaona izao. Miisa 70 ny olona voan'ny Covid-19 ao anatin'ny fahasarotana manaraka fitsaboana eny anivon'ny CHU Andotapenaka araky ny fanambaran'ny talepitantana ny hôpitaly. Ny herinandro teo no nanomboka betsaka ireo tonga teny an-toerana rehefa misy ny marary sitrana dia misy koa ny raisiny. Feno hatrany araka izany io isa 70 io izay fetra farany amin'ny isa azon'ny hôpitaly raisiny. Manaja ny fenitra rehetra tsy paritahan'ny valanaretina ny eny an-toerana. Araky ny nambaran'ny talepitantana ny hôpitaly hatrany dia marary iray mpiambina iray ary tsy ovaina io mpiambina io. Miantso amin'ny fahamelona hatrany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka indrindra amin'izao fetin'ny krismasy sy farantaona izao izay mahamaro ny olona mifamezivezy. Raha misy ny solon-tsaretina dia tokony hanantona avy hatrany ireo toeram-pitsaboana. Tsy misy intsony moa ny fanaovana test TDR eny anivon'ireo CSP2 fa sanatrika misy ny solon-tsaretina dia tsaboana avy hatrany ny marary. Maimaimpoana ny fanafody eny anivon'ireo CSP2 miisa 12 eto Antananarivo renivohitra. Miampy ny CHRD Ambohidro sy ny CHAPA Ambohimiandra ary io CSP2 nanao test TDR teo aloha ao amin'ny distrikana Antananarivo Avaradrano, Atsimondrano ary Ambohidratrimo. Vonona ary mandray ireo marary mandrakariva ireo tompom-pahasalamana ireo. Misy ny paka fanafody efa nomanina ho an'ireo izay ahitana solon-tsaretina ka manantona ireny tompom-pahasalamana ireny ka ahitana azithromycine, magnesium, vitamine C, zinc, selenium, CV-tambavy, paracetamol, hydroxychloroquine. Ny fatra voalohany dia hohanina eo amin'ny tompom-pahasalamana samy mitondra ny rano hitelemana azy ny marary. Tsy mbola feno ny hôpitaly ary mbola ampy avokoa ny fanafody hiatrehana ny Covid-19 raha ny nambaran'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka nandritra ny fandraisana fanampiana avy amin'ny Masovo Chine teny Nansana. Efa mahatratra 5 hetsy ny olona vita vaksiny fanefitra ny Covid-19 eto Madagasikara ary efa ho tratra araka izany ny tanjona dia ny anaparitaka ray tapitrisa fatrana vaksiny alohan'ny faran'ny taona 2024 raha ny nambaran'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny fandraisana ireo fitaovana entina iarovana ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ny fandraisana ny tanana n'ireo marary ny Covid-19 ary ny fitaovana ahitana ny concentrateur d'oxygène sy respirateur ary moto misy 20 avy amin'ny Maso Ivo ny Chine androany tetsy Nansana. Misy moto 20 anankiroa amin'izy ireo dia natokana mananasiala ary ny 24 amin'izany kosa dia natao hanamafisana ny fanaovana vaksiny. Vaksiny en général aloha satria vaksiny manokana izao moa zany tsika ny vaksiny Covid no enjehana ny manao anazy dia hanao an'izay vaksiny Covid zay fa
mihoatra amin'izay a fana manao vaksiny an'ireo zaza sy ireo vehivavy a izay tafiditra ao anatin'ny velon'Andriamantoa moa ny anenjika anazy a ny enjehana hatramin'ny faran'ny taona zany hoe 1 million n'isan'ny dozy ho zarena dia efa tafakatra ny amin'ny 940 000 any zao tsika 950 000 eo zany hoe eo amin'ny 50 000 personnes isany enjehantsika ao anatin'ny andro hatramin'ny mandrapatonga faran'ny taona dia tokony voentsika le izy mety efa nioatra le izy satria somary manahirakerina kely mipakatra an'le satria tablety ny anaovana an'izay fanaovana saisie an'izay olona vaksiny izay any dia tsy maintsy manatona ny toerana misy réseau zany ny ekipa manao anazy fa mino zay fa mety oatra an'izay million zay ry hatramin'ny mbola tsy misy kosa ny variant eto amintsika hoy ny ministra ary mbola afaka mandray marary ny covid ny hôpitaly lainga ny filazana fefafeny ny hôpitaly ary tsy misy ihany koa ny fanafody naramaso akaiky dia ny variant zany tsika hatramin'izao fotoana izao dia mbola tsy nisy fomba ofisialy nolazaina hoe inona ny variant fa misy ny rumeur mandeha ny anatiny any satria nisy fotoana voangahaingana hoe misy variant zao eto Madagasikara misy variant zao eto Madagasikara avy eo moa ny fampiresaka tamin'ireo hoe inona moa zany dia en fait manao essayana teknika zareo a dia essayana teknika ny tonga dia avoakany any satria ny fampiresaka tamin'ireo dia hoe tsy tokony hivoaka mihitsy izy fa zavatra mail en interne ny ato anatiny lasa nivoaka ny ivelany any zao le zavatra misy ao anatin'izay manarak'izay a dia reo hôpitaly reo a dia mbola tsy saturé au demi akory amin'izao fotoana izao zany hoe afaka manitatra arak'izay ilaina an'ireo zavatra io satria anisan'ny olona miditra hôpitaly amin'izao a tsy mbola atsasaky ny tamin'ny deuxième vague akory amin'izao fotoana izao dia oka ho calme zany tsika ho tony tsara anatin'izany a fa be loatra le ino misy te hoe le rumeur mandeha any amin'ny Facebook dia lasa sahirina izay satria hitsabo marary ny any zavatra tokony atao any fa tsy fanaritsaka man'olona ny teny gauche droite anatin'ny ria ohatra no omaly zao a lasa nandeha nitety centre mihitsy ny tenanay satria milaza ny olona fa tsisy fanafody tsisy TDR tamin'izany fotoana izany nefany a efa natao prépositionnement daholo ny test de diagnostic rapide eraky Madagasikara eraka tamin'ny arivo azafady satria fantatra hoe zao nisany dia farafakely nametrana TDR 10 isaka ny tsika tamin'izany a dia le zavatra ohatr'izany zany ohatrany tsy dia mety loatra satria tsy tokony ho any anatin'ny gestion rumeur ohatran'izany tokony ho jerena fa tokony manavitra olona manavitra ny olona miasa ministère fahasalamana amin'izao fotoana izao a miantso ny malagasy rehetra ho tony ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ary mba tsy ho mora andairanytsao entanina hatrany ihany koa ny rehetra anajy ireo fepetra sakana entina iarovana amin'ny tsy paritany hivalana aretina covid-19 Naverina an-dranomasina ny alatsinainy teo ireo fano na soka-dranomasina 13 tratran'ny zandary tany Mahajanga ny zoma 17 Desambra notazomina vonjomaika tao amin'ny dobon'ny centre de développement de l'aquaculture à Mahajanga ireto fano ireto nandritry ny 3 andro iray tamin'izy ireo dia maty noho ny ratra nahazo azy ka nomena ny musée université any Mahajanga rehefa nahazo ny fankatoavany toniny fampanoavany ny direde Boué ny Betsiboka sy ny Sapandraranjony ny Terambiby anivon'ny Sapandrarany fiompiana sy ny Zandarmaria-pirenena no niaraka nanantotosa ny fampitsorana ireto fano 13 ireto. Efa misy ny olona anaovana fanadihadiana amin'izao fotoana izao mahakasika ity raharaha ity ary efa nogiazana ny sambo nitondra ireto fano ireto. Anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao, entana lany daty maromaro natao osika no sarony fitalevan'ny fiarovana ny mpanjifa sy ny mpitandro filaminana nandritra ny fidinana ifotony no tanterahana teny Anosy-be. Mpivady iray no trahatehaka nanao saritsarina fakana kely tao Antsirabe mba ahazahoana vola amin'ny fianakaviana sy fomba entina andavana ny volan'ireo manana trosa amin'izy ireo. Nisy andian'olona maro tonga tao amin'ny fonenan'i Madame Elsou izay filoha-hevitry ny antoko Tima Toleara sy vice-présidente ny vehivavy RMDM tao amin'ny espace Eline. Raha ny fantatra dia tonga dia nitifitra ireo olona ireo ary nokendrena tamin'izany Madame Elsou saingy nitsoaka izy ka nivadin'ny docteur Jean-Louis no voatifitra ka lavo teny eo mariana fa tsy nisy entana very fa ny fifofona ny aina no natao. Vehivavy iray antsoina hoe Raveloanitra Nirina solombavam-bahoaka teo aloha voafito tao Antsirabe faharoa no namohan'ny polisy-pirenena filazana fikarohana noho ny fisolokiana. Fony mbola nitantana orinasa mpanafatra entana izy dia nakavola tapitrisany maro amin'ireo olona manafatra entana ao aminy. Mandeha ny volana sy ny taona arirarirana eo ireo tompon'entana ary mbola tsy tonga ny entana nafarana efa ela. Maro ny olona nitory ity vehivavy ity ary mahatsiaro tena ho very entana sy voasoloky.
entana lany daty maromaro natao osika no sarin'ny fitalehavan'ny fiarovana ny mpanjifa sy ny mpitandro filaminana nandritra ny fidinana ifotony no tanterahana teny Anosibe. Fiara fourgon no nitondrana latsaka 12 misy vovon-dronono efa simba saingy mbola ho amidy. Efa misokatra ny fanadiadiana etsy andanin'izany dia nahatratra etam-barotra simba hafa koa ny DPC raha nanohy ny fanaraha-maso teny Isotry, paty, silgoma, vatomamy ary zava-pisotro mamy eny amin'ny etalazy. Tany Mahajanga kosa dia namoaka fanambarana ny governoran'ny faritra Boeny fa tsy azo ataony manjifa sy misotro karazana ranom-boankazo toy hita amin'ny sary io aloha any amin'ny faritra mba ho fiarovana ny fahasalamam-bahoaka. Misy ankehitriny ny fanadihadiana ny fenitra mikasika izany ranom-boankazo izany. Mpivady iray no tratehaka nanao saritsarina fakana kely ny tao Antsirabe mba ahazoana vola amin'ny fianakaviana sy fomba entina andavana ny volan'ireo manana trosa aminy. Nilaza ilay rangahy fa nalainy ziola 4 amrongo basy sy mitondra 4x4 kely ny ilay vadiny sy neny izay piasa tao amina kamy fitaizana ankizy. Rehefa avy naka vola 50 tapitrisa ariary, rehefa nandeha ny fanadihadiana dia fantatra fa efa tsy miasa intsony neny ary any Antananarivo ka sarina teo nisy kombakomba rehetra. Atolotra ny fitsarana izy ireo noho ny fikasana isoloky. Ireny vaovao ara-panatanjahantena ireny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mirary antsika rehetra anao Krismasy sambatra felomatoko. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao ny fiofanana. Tongava raha te maty hanina. Afa mihitsy ny olona niofana. Mankasitraka. Ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao.